Trano iray no maiky lafurehatra rotiky ny afo. Tsy misy azo raisina ny entana tao anatiny. Teny amin'ny fokontany ny mahavoky ampasika omaly alina. Bajaji misy 520 no nosambory ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny polisy pireneny. Voalaza fa tsy manara-dalàna. Voatsangana ny birao ho an'ireo kooperativa eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga mba hisorohana ny lozam-pifamoivoizana eto amintsika. Nomena fiofanana amin'ny fomba fananganana ny fikambanana ho anara-dalàna sy ara-panjakana ny tanora eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ireo no satonam-baovao arahinao amin'ity andro ny talata ity, iarahanao amin'ny Aldo Rakotoarlala. Talata 24 volana Jolay taona 2024 manolotra ny araba ho antsika rehetra any an-tokantrano any ary manasa anao sady anaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika hatramin'ny farany. Ny zava-nisy teny amin'ny fokontany mahavoky ampasika avy hatrany no anokafantsika ny fotoana amin'ny ity anio ity. Trano iray mantso no maiky ilan'ny afo omaly alina ary tsy misy niraisina avokoa ireo entana tao anatiny. Marina moa fa tsy tao an-toerana ny tompon'ny trano tamin'ny fotoana ny sehoan'ny loza. Fanampanazavana. Trano efitra iray no maiky ilan'ny afo tao amin'ny fokontany mahavoky ampasika ny alina alatsinainy fa 20 volana Jolay 2024. Tsy nisy niraisina avokoa ny entana rehetra tamin'ity trano ity. Tsy tao an-toerana ny tompony nandritra ny fotoana ny retany fa ireo olona teny amin'ny manodidina ihany no ny famonjy tamin'ny famonoana ny afo mba tsy hitatra any amin'ny toeram-ponenan'olon-kafa. Ny zava-nisy za io vao tonga ka za mipetraka varavaranay ao itrano mihidy tsaiky rehefa tsisy tanatiny tao. Za zay vao tonga mahita motro iny tonga dia fa hitako mazava agnatin'ny trano za miteny amin'ireo sekretary moto fa maty atsika. Igny amin'izay kaiky fokon'olo hoe izy olo tonga maro eto na faty motro le zela be ny trano. Efitra firy moa le trano? Efitra raiky foana trano tokana tsisy efitra izay tao. Dia ahoana ny entana tao anatiny? Tsisy azo taraiky. Tokony tamin'ny fihitoro hariva teo no niseho ny firetana. Nisy ihany ny fiantsoana mpamonjy voiny amony ny afo nataon'ireo mpiara-monina teny an-toerana. Tsy tonga nefa ireto farany fa everin'izy ireo fa any ihany ilay antso natao azy ireo. Za zany niantso zany numéro 118 pompier zay zany za fandinako an'izay zavatra hoe fa misy zavatra mandalo zany aty mahavoky atsimo ampasiko zany hoe fa misy tranonay zany aty hoe fa dia mba avonjy zany raha ohatra misy tokony amonjenareo zahay zany zavatra navaliny avy ta zany anao izy mavandivandy tsy teny zay teny ratsy zany za fo tsara zay zavatra zany zay navaliny ologno zany hoe fa andiangaviako zany raha hoe mba ohatran'izany ve dia olo miantsy vonjy zany teny ohatran'izay zany miavaly za zao hoe firy numéro ny karapanondrona zay zany nagnotsoa za zany za moa zany ohatran'ny tsy tadiko satria zany netokolo zany za amin'le fomba famaleny le teny zany dia nanjary tsy tadiko zany fa zay fa ndraiky tadiko zany izy amin'izao fotoana zao zany io numéro ny karapanondronahy zany ana miantso zany izy zay zany foe anao mavandivandy anao zay zany teny miantso koa zany za après zany raha ohatran'izay zany zay ve zany fomba fikorasana zany amin'izao fotoana zao zany ohatran'ny mampalahelo. Isan'ny olana ato amin'ny fokontany mahavoky ampasika ihany koa ny fahateren'ny lalana. Zara raha misy ray metatra izany mifaneribe ny trano sy ny fefy hanika sarotra ho an'ny rehetra ny ifamonjy amin'ny loza toy izao. Couloir zany tena malety ny couloiranay amin'ny lalana aty. Tsisy izo satria hoe andro alina io tena alina be tena be dia be ny zavatra toy tsisy tafiditra ny pompe ny eto aminay tafiditra ny pompe ny zavatra kely amin'ny lalana le fadio ohatra kely izy mba angatany hoe mba asiana hoe mba fahalalana kely zany le couloir amin'ity faritra mahavoky ty fa izy nisy ny accident saika be ny zavatra bokoka teto. Ny rehetra dia samy tompona andraikitra avokoa amin'ny fisoroana ny loza izay mety iseho tampoka eny amin'ny fiarahamonina izay misy azy avy. Zay ny zava-nisy teny amin'ny fokontany mahavoky ampasika ny alina lasa teo fa eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana kosa indray. Bajaji amampolo no voasambotry ny polisy pirenena eto amintsika izay fantatra fa tsy manana taratasy ara-dalàna ary feno ahafahany manao ny asa fitaterana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Eny amin'ny komisaria sentraly ankehitriny ireo bajaji ireo araka izao fanampazavana iarana amin'ny sitraka rarin-jatovy izao.
Any ampy 10 indray ireo bajaja tsy nahafen'ireo fepetra rehetra afahana mivezivezy eto taptanàna ny Mahajanga ka tsy maintsy anampidirina teny amin'ny commissaire central nandritra ny etsika opération bajaja nataony teo anivon'ny polisy pirenena ny alina teo. Misy ireo fepetra sy taratasy tokony hoentiny ireo mpamily rehefa manatanteraka izay asa izay indrindra rehefa alina tahaka izao. Tsara ho fatarina fa ho sarotiny ny mpitandro ny filaminana ary isy matetika amin'ny fisavana tsy fanenjena amin'ireo mpamily bajaji na tricycle izay amin'ny mandika ireto lalàna manaraka reto. Tsy fitondrasana permis de conduire rehefa miasa, fampiasana permis de conduire photocopie, tsy fisiana na tsy fanahana permis de conduire mihitsy. Permis de conduire tsy ampy ray taona sy tsy ampy raiky amby 20 taona ny tompony dia efa mitondra bajaji. Ny visite médicale na permis de conduire, ny permis de conduire na tsy manana catégorie A tondra bajaji. Ny conduite en état d'ivresse na ao anatin'ny famamona tanteraka mitondra bajaji. Ny taingim-be na surnombre des passagers. Ny insécurité des passagers na ny mpandeha na n'olona tanterana tandindondoza. Zany hoe reny le manao taingim-be dia mipetraka akaiky ny chauffeur eo zany le voyageur. Reny zany dia mampiditra forera reny. Ao ihany koa ny changement important de direction sans avertir, zany hoe mandeha normal le bajaji tsy mampiasa clignotant mivily tampoka na hoe efa ivily izy vao mampiasa clignotant. Ao ihany koa maka olona tampotampoka mijanona ampovoany arabe hoentitra zay mpitandro filaminana amin'ny fampiarana ro lalàna ro zany manomboka zao. Atsin'izany eo amin'ny bajaji any anefa ny fizavahana izay nataony ireto mpitandro filaminana ireto ahafahany roso tamin'ny dingana misimisy kokoa. Manaraka izany misy ihany koa ny fisavana tsy fanasazina moto tsy manao kasika na ny mpitondra moto na ny hoentina. Ary misy koa ny fisavana permis na moto zay moto mitahaka permis de conduire. Raha tsy ahivina dia nizoma lasa teo dia efa nisy 12 ireo voatazana teny amin'ny commissaire central nandritra ny fizavana izay natao ka izao ny tompondray izao. Tanjona trano hoy hatrany ny mpitandro filaminana nisy roana ny lozam-pifamoivoizana sy tsy fandriam-pahalemana ateraka itony fitaovam-pitanterana itony. Mbola eo amin'izay tontolo ny fifamoivoizana izay hatrany ho isy ny fanaramaso akaiky ataony tompona andraikitra misanina ny fitaterana eto taptanàna ny Mahajanga Atsoatsy ary ho atsangany koa ny komity mpanaramaso akaiky ho an'ireo zotra manao fitaterana eto tanàn-dehibe araka ny fanazavana noenty ny talemparitra ny fitateram-bahoaka eto Mahajanga. Fanampanazavana natsangana eto Mahajanga ny Brao ahitana ny fikambanana ireo mpitatitra sy ny tompona andraikitra ny fifamoivoizana nandritra ny fivoriana izay no tanterahiny ny foibe-patry ny fitanterana ato anatin'ny Fatripoeny. Niaraka tamin'ireo tompona andraikitra rehetra toy ny mpitandro ny filaminana, ny ATT ary ireo anivo ny fitsarana fiara. Io Brao io no andray an-tanana ny fandaminana ny resaka fifamoivoizana eto amintsika. Zay natokana ho an'ireo mpanao fitaterana eto amin'ny zotra régional sy ny suburbaine. Ka maromaro zavatra miarahana dinika atao fa mampiavaka aty amin'ny faritra Majunga zany ny fiseny atao hoe fédération dia ireo mpitatitra ireo zany dia mivondro ao anatin'ny fédération ka misy andraikitra lehibe no napetraka amin'ny fédération mba hiseny fandraisana andraikitra bebe kokoa avy amin'ny mpitatitra. Fa ny ankapobeny zany zavatra nijerena atao mba eo amin'ny lafiny ny fiara zany fikojakotsana fiara zany tegna hoe mila mafisina ato amin'ny zotra indrindrandrindra suburbaine izay mampiasa fiara maro azo lazaina hoe antitra ary matetika misy fahasimbana zany ka mba tsy hanahirana mpandeha ho tavela any ny vilevolontany any. Ohatrohatran'izay koa zany ny régional amin'ny fagnanaovana ny taratasy isan-karazany, ny fandoavana ny hetra, ny fagnanaovana visite technique ary mahazatra matetika zay zavatra manahirana eto Majunga zany ny mpanao zotra régional suburbaine matetika tsy mahakarakara taratasy ary mampiasa ny atao hoe intervention zay tsy azonay ekena ho misy fampandraisana andraikitra ho ataonay ho fanasaziana ny olona zay minia miditra manao intervention zay tsy azo ekena intsony.
tanjona amin'izao lamy manapetraka izao ohatra ny taleparitra etipoeny nisy roana ny loza mpifamoivoizana mateti-piseho eny amin'ny lalam-pirenena faha-efatra sy ny lalam-pirenena faha-enina ary ireo lalana ao anatin'ny suburbaine ihany koa ary indrindraindrindra ny tsy fandriam-pahalemana raha ny fantatra dia efa tamin'ny tapabolana no nanatanteraka fivorina toy izao ny teo anivon'ny ministera raha ny nambara ny taleparitra trany afa anjaran'ireo faritra tsirairay no nanatanteraka ny azy tamin'ny ity indray mitoraka ity. Fa la fomba vaovy any anivony doany miarina rivo Mahajanga kosa indray tontosa omalyala tsinainy ny fanatanterana ny fanompoambe teto taptanana ny Mahajanga fomba andrazana izay mampiavaka ny sakalava manokana raha aty amin'ny faritra atsimo andrefany amin'ny faritra andrefana varitra ny nosy ka hitateny avokoa ireo solotena mpanjakana eto taptanana ny Mahajanga tonga niatrika izany rehetra izany fanadedina. Tombo ny fanompoambe 724 natao teny amin'ny doany miarina rivo Mahajanga tsara rano ambony ny antoandro ny alatsinainy fa 13 ny volana Jolay. Vorolano teto amin'ny doany miarina rivo tsara rano ambony Mahajanga avokoa ireo vahoaka amanaliny maro mpanompo mpandala ny fombandrazana sakalava tsy vitsy ihany koa ireo tonga anotrona fotsiny ijery ny kolotsaina malagasy na ny teratany vahiny izany na ny teratany malagasy fanompoambe 724 samy tazana teto avokoa ireo ampanjaka Beniboeny ary nanome voninahitra izany ny mpitondra fanjakana sy ny manam-pahefana izay notary ny prefet Mahajanga Ravelo Mahay ilay nena fitiavana ny mpitandro ny filaminana izay notary ny komandiny ny serzienne ny Mahajanga colonel Boto Lucien. Volohantena angamba dia miaraba ny ataoko hoe ny foko sakalava sy ny rehetra manaraka noho ny fahatanterahany fitampoa 724 ary amboninahitra moa zany ny fanomezana haja sy asiny zareo rehetra manaraka n'izao fomba malagasy izao sy zareo ny fandaminana amin'ny atrehana ny manaraka angambany fanjakana moa eo amin'ny fomba malagasy fomban-drazana azy dia eo hatrany ny fanjakana tokony araiky fanjakana mandray ny andraikitra tandrify azy rehetra amin'izay tokony ilana azy tsy izay angamba ny teko hoe toko dingana manaraka ka tsy dia fantatry anay hoe inona le dingana manaraka fa zareo no mandamina azy dia ny fanjakana eo hatrany. Ny indrokely fotsiny nandritra nyity fanompoambe 724 ity dia nisy ny fifandirana teo amin'ireo mpandala ny fombandrazana rehefa iny hiditra tao anatin'ny valamena iny izy ireo raikitra indray ny ady teto. Raha ny vaovao voaray dia tanterahina amin'ny zoma fa 17 ny volana Jolay izao ny rebika eny amin'ny doany ny miarina rivo Mahajanga eny amin'ny fokotany ny tsara rano ambony ihany no anaovana n'izany etsika izany.
fa lafomba vaovy ny anivo ny planète beauty eto Mahajanga kosa indray misy ny fandraisana piasa ataon'izy ireo iasa any amin'ny sambo amin'ny alalan'ny fanaovana volo sy ny massage ary ny maro samihafa ka efa misokatra izany rehetra izany hatramin'ny omaly fanampanazavana iarana amin'ny Willy Ranomenjanary nanatanteraka ny interview na ny premier entretien ireo mpianatra izay nisoratra anarana iasa amin'ny bateau de croisière any ivelan'ny Madagascar omaly latsinainy fatelo amby ny volana Jolay 2024 no nanatanterahana ity fakana ambavana ny interview ity. Ny Planète Beauty Esthétique no tompon'andraikitra tamin'ny fisoratana anarana ary mikarakara amin'ny fandraisana ireto ankizy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izay maniry ny te hiasa amin'ny sambo bateau de croisière ireto. Tonga teny an-toerana ny recruteur international nanao ny asa fakanambava ho an'ny ireo tanora ireo. Ok, je suis Chandras Paul, je suis le recruteur international de la compagnie croisière. Mon compagnie c'est CS International, et qui recrute pour les Royal Caribbean Celebrity Azamara Pullman Plus DY, Croisière de France, Apollo, Virgin Airlines et aussi pour Steiner. Et là je suis à Madagascar parce qu'on est en train de recruter pour les gens du ISPA, pour la compagnie des Steiner on est préparé pour embarquer très bientôt. Alors on cherche beaucoup de malgaches par rapport aux positions qu'on appelle les spa-thérapeutes, les coiffeuses, les esthéticiennes et l'onglerie et aussi des fitness instructeurs. Là, ce que l'on est en train de faire, on est en train de faire la préparation, on va faire les présélections et après il y a l'équipe des Steiner qui va venir ici pour faire l'entretien final. Et après l'entretien final, tout le monde doit partir à Londres et après Londres, un mois de training et il peut partir en bateau de croisière, soit à Miami, soit à New York, à n'importe quelle destination. En total, on a 152 bateaux de croisière qui cherchent au niveau des spas et très demandé et on essaie de faire profiter les malgaches, on essaie de faire quelque chose pour les malgaches qu'ils puissent prendre le bateau de croisière cette année. Misy ny fepetra tsy maintsy takina ho an'ireo tanora maniry ny asa amin'ny bateau de croisière any ivelan'ny Madagascar. Avy any Maurice, ireto mpanao fanadiadina na recruteur international ireto. Moi je sais, les malgaches, c'est des gens qui ont du potentiel, qui ont un savoir-faire extraordinaire, c'est des gens vraiment incontournables dans le savoir-faire, mais ce qui nous manque ici, c'est l'opportunité. Donc, avec la présence de Chandras Paul, le directeur de CSCS, avec moi-même, avec les affiliations qu'on a ici dans les écoles spécifiques, que ce soit à Tana, à Mahajanga, ou bientôt à Tamatave, je suis sûr que dans quelques mois, on aura des élèves prêts pour les croisières. Et pour ça, on donne quand même la force, le corps, l'âme, l'esprit pour recruter les malgaches pour les croisières. Ny tonga fanazavana mikasika izany ny talen'ny Planète Beauty Esthétique eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga mikasika ny recrutement ho an'ny tanora te hiasa amin'ny bateau de croisière any ivelan'ny Madagascar. Miarahaba-tsika jiaby eto Mahajanga aloha voalohany indrindraindrindra ianareo tanora. Zay zany Planète Beauty Institute dia miara-miasa amin'ireo recruteur international avy any Maurice ry zareo amin'ny CSS International Menina sy ny centre de formation manokana momba ny tesiny esthétique sy ny spa indrindraindrindra thérapeute izay toy Lynn Hens izay sampanaraka ny fanazavana nomeny talento zany Monsieur Fezal dia sampana iray ao anatin'ny Lynn Hens zany ny centre de formation amin'izao fotoana zao zany Planète Beauty dia isan'ny sampana na ataontsika hoe branche iray toy Lynn Hens eto Mahajanga satria efa mipetraka eto Madagascar zany toy Lynn Hens. Izy ireo zany miara-miasa aminay ho fanomanana ireo tanora izay hiasa any amin'ny bateau de croisière. Ko manainga antsika rehetra zany tanora eto Mahajanga tsy akanavaka ny tena takina zany dia petrakanay hoe teny anglisy mazava tsara dia faharoa manaraka ny fahaizana spécialité izay mazava ho azy spécialité momba ny resaka coiffure, esthétique, spa-thérapeute, coach na fitness, ary ny onglerie
dia fahatelo manaraka zany ny attitude izay tsy maintsy hofaninay ary tsy maintsy satria ho professionnel ataoko hoe vrai professionnel miasa amin'ny zany bateau de croisière izay dia manentana antsika rehetrarehetra zany tanora mba ho tonga hanao an'izay formation zay izay zany dia mamoaka satria le izy fiarahana filiale anankiray zany mamoaka ry zareo fa vao misy sambo maro tafavoaka ny andafy dia mandefa hafatra ty aminay izy hoe formé amin'izay ny ankizy satria izay ihany zany no afaka manao le formation nampanaovina zareo ny formation io toerana efatra eto Madagasikara sekoly efatra eto Madagasikara dia opportunité sy izy ny fitenenana ho antsika tanora eto Mahajanga ho velarana sy sokafana amin'ny sehatra izany croisière izany manentana antsika rehetrarehetra zany anatona ny planète Beauty raha misy fanontaniana napetraka amin'io mais amin'izao fotoana izao zany zany ataontsika hoe première vague ireo zany dia ireo ankizy ireo zany zao nanao fifanana efa nanao fifanana tao amin'ny planète Beauty dia androandro zareo mipasy première interview dia aoriana n'izay tafita eo zany aloha satria araka ny teniko hoe tena zavatra professionnel be le izy ary tsy homena tsiny raha ohatra ka somary latsaka kely ny amin'ity satria na izahay mpampiofana ary zany dia tao anatin'ny fotoana fohy ihany koa nanaovana anazy ny planète beauté esthétique eto an-taptanàna ny Mahajanga dia manomana ireo tanora asy manome ny fiofanana ho an'izay te hiasa ao anatiny izay bateau de croisière izay isan-taona no misy ny fandraisana ny tanora raha ny voalaza ny tompon'andraikitra hatrany fa hoeny amin'ny fokotany tsaromandroso ambany kosa indray sika misy ny toerana iray ao amin'ny fokotany tsaromandroso ambany ao lasa fanaovana maloto ary fofona maimboatrano no iainany ireo mponina eny amin'ny manodidina sy ireo mpandeha tongotra mandalo ity lalana ity hoarantsika ny fanampanazavana iarana amin'ny sitraka rarin-jatova lasa toerana fanaovan'olona manoto toy ny fivalan'andrano sy toeram-pivoahana ity toerana malona ny fiangonana katolika ato aminatiny afokotany ny tsaramandroso ambany ity tsy azo ale fa mamofona tanteraka io toerana io mitondra fanazavana ny sefokotany ny tsaramandroso ambany izay mahajijy io toerana io malonan'io tatatra filoto teknika bazaha tsaramandroso ormarché io izy io zany voalohany aloha tokony ho commune tokony hoe atao hoe tompandraikitra voalohany nefa kosa mahatonga an'io dia avy amin'izareo mpivarotra ireo izareo zany nefa ny raha mety fa misy bain-douche eo akaiky eo nefa zareo minia mampangery mampikaka zanaka an'zareo eo amin'ny io canal io akaikin'io église catholique eo nefa ny fiangonana tsy tokony atao an'izay fa zareo mpivarotra mihitsy no mahatonga le loto be dia be na dia tsy eo ihany ary anaovan'zareo an'io fa io akaiky bain-douche io dia tena feno kaka mihitsy ao dia izay fokotany mo tsy hoe kory tsy tompon'andraikitra fa tompon'andraikitra mihitsy fa kosa ny commune satria zareo no maka an'io quittance amin'zareo mpivarotra tokony anjaran'ny commune zany manadio an'io fa tsy hoe kory hoe tsy fokotany tsy anadio afaka manadio ihany fa commune tena tokony antoka voalohany afanadiovana an'izy io fa tsy fantatry moa hoe inona position resin'ny commune amin'izay fa raha za fokotany aloha za lehibe ny fokotany agnamba no ampiantso mpivarotra ireo ndraiky andeha koa dia horesana zareo manoloana an'izay loto misy eo akaikin'ny église katolika zay nanambaratrany ny sefokotany fa fanisy ny fotoana nanadiovan'izy ireo itoerana voalaza fa fanaovana maloto io fa nisy ny fandefasany be ny tanàna ny Mahajanga taratasy ho azy ireo milaza fa tsy andraikitra ireto farany no manadio itoerana malona ny bazary tsaramandroso io nefa amin'izao fotoana izao dia tsy misy ny fanaraha-maso aka lasa tsy azo iainana intsony ny fofona rehefa mandalo eo anoloany ty fiangonana katolika ao anatiny ny fokotany ny tsaramandroso ambany ity eo amin'ny tontolo ny fanabeazana kosa indray fa mamaraparana sady ny taom-pampianarana ireo sekoly tsy miankina rehetra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny ekoly tsy miankina kokonina ihany koa dia fa nisany mamaraparana n'izay taom-pianarana izay ary rehefa manomboka sady ankehitriny ny fampianarana sy ny fisoratana anarana amin'io taom-pianarana ho avy io fanampanazavana dia mbola falmiaravatsika mpony Mahajanga indray izahay eto amin'ny collège privé kokonina raha elaela tsy tateta toerana dia tonga androany milaza aminareo fa
efa misokatra tsoma tsara indray ny fisoratananarana eto amin'ny collège Kokona Ambovoalanana izay toerana anaovana izao tournage izao ary koa ny Kokona eny Ambalavato. Manararoatra etona nefa misaotra ireo ray aman-dreny izay nanao ny ainy-tsy ho zavatra teo amin'ny fanatontosana fankalazana fafolo taona sekoly nandritra iny année scolaire iny. Misaotra indrindra tompoko tamin'ny fiarah-miasa tamin'ny tolo-tanana, tsy aina ihany koa tsy hisaotra ireo mpianatra izay niezaka nanao ny faninanana maro isan-karazany tao anatin'izany fankalazana izay ary arabaina manokana ireo folo menada satria folo taona moa sekoly ireo folo menada izay nahazo fianarana maimaimpoana ho an'ity année scolaire 2018-2019 tia izay ny cadeau azon'izy ireo izay nahazo fandresena tamin'ireo concours isan-karazany tamin'ny fankalazana ny fahafolo taona. Eo ihany nefa nazanaty izany ireo ankizy izay mbola eo am-piatrena ny fanomanana ireo fanadilana. Koa dia manamafy etona fa dia efa misokatra soma tsara ny fisoratananarana sao dia ho tara indray tsika ka tsy ahazo plasy efa mahazo manoratra ny teo aloha ireo izay mikasany ho tonga efa misokatra ho anareo varavaran'ny sekoly isan'andro manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 12 atoandro amin'ny 2 ora sasany hariva ka hatramin'ny 5 ora hariva. Mbola manatitra ny fiarabanantsika rehetra ilay tokantrano araka ny teny directrice teo hoe tsy hay nisaotra an'Andriamanitra fa vita soa tsara ny tompianarana 7-7-4 ankehitriny raha natao ilay jery teo dia nahafinaritra tokoa satria nisy ny fiarahametana na teo anivon'ny ray aman-dreny na teo anivon'ny ankizy ary teo anivon'ny mpanabe koa izay ny fametanana ary nanao aintsoa zavatra tamin'ny fanatanterana izao tompianarana izao tao ny lafiny teknika, tao ny lafiny pédagogique, tao ny lafiny maro samihafa dia isaorana daholo atao banky tokana isika rehetra tatao collège privé Kokona tamin'ity tompianarana ity. Ankehitriny raha dia mibanjina ny hoavy isika. Ny hoavy dia nandray teny filamatra ny sekoly hoe Dieu est notre guide. Ao anatin'izany zany dia manomana ny tompianarana sahady isika amin'izao fotoana izao. Ny atao anatiny manatevina ny réinscription, ny any ivelany kosa dia ambaretona fa ny journée de test de niveau dia amin'ny talata fa 7 ny volana aogositra ho avy izao tontolo andro izay amin'ny fotoana hatongavanareo fa taranja telo no anadinana andreo ankizy dia ny taranja fototra ny malagasy, ny teny frantsay ary ny calcul na mathématique. Ny daty homariantsika ray aman-dreny any tokantrano kosa dia toy izao: ny alatsinainy fa 9 ny volana oktobra 2024 ny pré-rentrée na ny fanaterana aty an-tsekoly izay nisafidianinareo na ny site Ambovoalanana na ny site eny Ambalavato. Eny ary koa dia miandry anareo izahay Kokona nefa nafatatrareo hatramin'izay ary raha 10 taona zany efa lehibe ihany dia efa fantatrareo ny nampalaza ny Kokona hatramin'izay teo ny teny frantsay teo rehefa andaram-potoana maro isan-karazany izay entina ampianarana ny ankizy tsy mbola ho diso anjara amin'izany 10 taona manaraka mampanantena anareo izahay fa ny mpampianatra dia tsy maintsy miofana mba ho tonga eo amin'ny fahaiza-manao ho an'ity taona vaovao satria ohatra ny zavatra rehetra ny fampianarana misy ny vaovao tonga indray tsy ho diso anjara amin'izany mpampianatra eto amin'ny Kokona fa izay vonona hatrany ny hampiakatra ny niveau ary anisan'ny tanjona eto amin'ity izay nampiakatra izay niveau na ny moyenne de passage ny ankizy dia niezahanay hiakatra mba hampitombo an'izany niveau zany koa dia miandry anareo izahay satria very taona anankiray zaza very be da be ao anatin'ny avenirana mampanantena anareo izay fa izay nahafantaranareo anay dia mbola ho tsara kokoa noho izany no entinay omena ny zanakareo koa dia misokatra soma tsara ny fisoratananarana tonga avato etsy ampamaranana dia tsy haiko manentana ho an'ireo namana teratany vahiny izay marobe atao amin'ny sekoly koa mamela anareo ny hiresaka amin'ny teny frantsay. Chers parents, chers amis, chers enfants, voici le temps des vacances, mais déjà il faut penser à la rentrée, car la réinscription était déjà ouverte ce mois de juillet. De nouveaux enfants voudraient venir rejoindre les bancs de l'école, alors n'oubliez pas de vous réinscrire. Qu'est-ce qui se passe pour l'année prochaine? Comme vient de dire directrice tout à l'heure, 2 sites sont en opération, celle d'Ambovoalanana et d'Ambalavato. C'est pourquoi, vu l'exiguïté de nos infrastructures, nous vous demandons de nous rejoindre très rapidement au niveau des inscriptions, puisque la journée du mardi 7 août sera la journée pour les autres enfants de l'extérieur de venir s'inscrire aussi au niveau de l'école. Quels sont nos objectifs? Ils sont toujours les mêmes,
c'est faire découvrir aux enfants, apprendre et réussir tous les examens qui se présentent à eux et pour leur futur. Ainsi donc, chers parents, vous avez mis votre confiance à l'école et nous aussi, les pédagogues, mettons tous nos moyens et nos efforts pour qu'ils réussissent dans leur vie, de petits hommes et de petites femmes, et ceux de demain aussi. Izay ny amin'iny fa tanora maromaro avy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga kosa no manaraka fiofanana ankehitriny mahakasika indrindra ny fomba fananganana fikambanana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga eny amin'ny maison de Bardey Ampasika moa no anaovany ireto tanora ireto ity fiofanana ity teny antoerana i Anise Rasmandimby. Mba ahay ny fomba fananganana fikambanana mijoro ara-dalàna sy ara-panjakana omena azy ireo ihany koa ny fomba fikarakarana hetsika iray rehefa ao anatiny izany fikambanana izany manomboka ny andro ny talata 24 ny volana Jolay hatramin'ny 17 ny volana Jolay ity fiofanana omena ny tanora ity. Zavatra hita zany eto Mahajanga maro ny association ny tanora izay mitsangana kanefa tsy mitsangana ara-dalàna amin'ny alalan'izao atrikasa zao manome formation zay ahafahan'ny tanora manangana ny association ho ara-dalàna. Misy koa nefa ireo tanora tsy ao anatin'ny association izay te hiditra ao anatin'ny association na te hanangana association dia ampiny izy amin'ny alalan'ity traikefity. Ankoatran'izay manome formation zay mahakasika ny leadership izay heverina ho zava-dehibe ho an'ny mpitarika fikambanana tanora ahafahana mandrindra sy mitarika izany fikambanana izany. Ampiana koa ireo tanora ireo amin'ny resaka organisation izany hoe fandrindrana ny activité izay ataony ao anatin'ny fikambanana mba tena azahoan'izy ireo fambiasana amin'izay zavatra ataony izay fa tsy hoe association tsy manana tanjona na association tsy mahatratra tanjona. Dia ampiana koa ireo tanora ireo ao anatin'izay resaka planification na ny fandrindrana ny asa sy ny efficace izay atao. Ao aorian'izao fiofanana izao ireo tanora ireo dia tokony hanana fikambanana mijoro ara-panjakana. Ao aorian'izao dia afaka mitarika tanora na ireo tanora ireo organiser na andrindra tetikasa na activité ho azy ireo. Dia ao aorian'izao dia hisy développement personnel ho an'ireo mpiambana ao anatin'ny fikambanana. Tanora marobe avy amin'ny fikambanan'ny tanora maro isan-karazany eto Mahajanga no tonga namaly ny antso ny avy ao anivony sampandraraparitry ny tanora sy ny fanatanjahanteny no mampiofana eto amin'ity trano ny tanora eto Ampasika ity. Eto ny toerana anatanterahana n'izany fiofanana izany. Fa vaovao venenivo ny mpamonjy voina ny commune kosa indray nahazo fampitaovana ny mpamonjy voina avy ao anivon'ny commune amin'izao fotoana izao ka isan'ny azon'izy ireo amin'izany ny fiara lehibe iray izay fampiasa ny mpamonjy voina eo amin'ny famonoana afo miaraka amin'izay rehetra izay ny fanamiana na ny lamba maro samihafa amin'ny karazana ho an'ireo mpamonjy voina ireo miaraka amin'ny kiraro fanampanazavana. Fiara lehibe iray fampiasa ny mpamonjy voina miaraka amin'ny fanamiana maro samihafa ary ny kiraro azy ireo. Ireo no fampitaovana azo ny mpamonjy voina ny commune Ambonivohitra Mahajanga avy amin'ireo mpiara-miasa aminy Amicale des sapeurs-pompiers any Hochfelden. Efa notolorana ny mpamonjy voina ireo fanomezana rehetra ireo tao amin'ny toby misy azy eny Analakely ny herinandro lasa teo. Ny mahakasika ny ireo sapeurs-pompiers kosa zany dia afaliana ao anay milaza amintsika fa nahazo an'ilay camion vaovao zany tsika. Marina hoe fa nampiasaina tany izy fa raha 15 000 km zany mbola vaovao be zany ary mbola tsara le camion zany nomeny Amicale de pompiers des sapeurs-pompiers d'Hochfelden. Le tanàna ny Hochfelden anisan'ny tsy dianay tamin'ilay dia tany amin'ny 2016 zany no nanome io camion io dia tonga aty ny capitaine Philippe sy lieutenant Luc zany manofana amin'ny fampiasana io camion io sy mitondra fanofanana ho an'ilay pompier tsika eto toerana.
misy démonstration maromaro ataon'ny zareo anatin'le fiofanana ny fampiasana le camion fa misy teknika vaovao ihany koa satria misy fitaovana be dia be niaraka tamin'ireo camion reo mahakasika ny tuyau ny dérivation na tuyau sy ny namany zany dia ampianarina ny zareo ary iarahantsika malala moa fa vonjyvoina izy sy maintsy ao anatina fotoana fohy dia ampianarina mizatra amin'ilay fahakingana zany mba amin'ny fotoana fohy dia voavelatra le tuyau mipetraka le branchement sy ny namany ary manao ese satria mahatakatra lavitra be zany le ze zany hoe le rano mitifitra rehefa avy eo dia mijery an'iny zareo atretiny tokony hipetrahana dia misy anankiray koa zay vaovao zany ohatrany hoe le rano mihitsy manao barrière n'le pompier mba tsy homain'le afo fa na dia akaiky eo zany izy misy fomba ataony amin'le ze dia ohatrany manao voile le alohany eo ohatrany elo zany miaro an'le pompier mba tsy hotratry ny hafanan'le rano nefa mitifitra foana izy misy zavatra maromaro ohatran'ireny zany be dia be no ataony zareo tsara koa ny alalantsika fa nahazo fitafiana fanamiana be dia be ry zareo na ny akanjo ny pataloha ny kiraro izay mbola nomendry zareo avy amin'ny amicale ny sapeur pompier no Svelden. Efa misy ny fampifanana omena ireo mpamonjy voina eto amintsika amin'ny fampiasana ireo fitaovana vaovao izay nomena azy ireo. Ny fafito amby roapolo ny volana jolay ho avy izao hotolorana amin'ny fomba ofisialy ny fitaovana rehetra ary hoisy ny fampisehoana tao eo anolohan'ny lapan-tanàna ny Mahajanga ny tolakandron'io. Fa fotodrafitrasa iray indray no vita ao an-drenivohitra ao. Notanterahany ministera ny asa vaventy sy ny filohampirenena izay isan'ny ampiasaina ity fotodrafitrasa ity eo amin'ny toby fiantsonana ao Ambohimanga kely. Misy ny fanampanazavana hoentin'ny Willy Ranomenjanary makasika izay rehetra izay. Nitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny gara routière fisandratana izay fotodrafitrasa tafiditra amin'ny vinany fisandratana 340. Tetikasa ho an'ny filoham-pirenena malagasy Hera Jonar Mampianina. Toby fiantsonana mampitohy ny lalam-pirenena faharoa sy fahafito izay napetraka eny Ambohimanga kely. Mivelatra eo amin'ny velaran-tany 8 metatra toradroa ity fotodrafitrasa izay natao ity. Efitrano miisa 10 no napetraka ao amin'ny coopérative izay afaka ampiasainy rehetra. Afaka ampiasainy ho an'ny coopérative nationale sy régionale ity toby fiantsonana vaovao ity. 220 kosa ny parking na ny toerana ahafahana mijanona ho an'ny fiara ao anatiny ilay fotodrafitrasa vaovao ary 720 ho an'ny fiara pitsitika ny toby fiantsonana. Fiara miasa eo amin'ny fitondram-panjakana malagasy sy tsy miankina no nahavitana ity fotodrafitrasa ity. 28 mm² raha ny angezany le izy ary ireo zotra mandeha amin'ny zotra nationale sy ny zotra régional ny RN7 moa zany ny ifindreto ary torak'izay koa amin'ny RN2 ka eo mpandaminana mihitsy zany zao tsika miaraka amin'ireo lehibe ny coopérative ireo ny fametrahana andro ireo zany andeha ifindre ty toerana. Efa hitantsika teto fa misy ihany koa ny resakana box azo anaovana box commercial zany, misy ihany koa ny faritra momba ny resaka fanaovana restauration ka ireo olona mpisehatra izay olona tena matianina sy ny mavita mafy an'ireo fepetra rehetra izay tokony apetraka ity zany dia ifindra ity ihany koa ireo mpisehatra rehetra akoatra ny coopérative ireo. Toe-tsaina fisandratana izany hoe tia zavatra tsara, zava-baovao izay no mahatonga an'ity antroina hoe fiantsonana fisandratana satria io zany ny eritreretina apetraka. Any rehefa mametraka zavatra dia zavatra haritra, zavatra tsara mba olovain'ny taranaka. Avola mitentina 20 miliara ariary no teti-bola nanaovana ity toby fiantsonana nasionaly sy régionaly izay nomena anarana ho gara routière fisandratana ity. Matsinana izay taxi brosy miantsona sy miala avy ity fa eo koa ho an'ny mpanjifa mandeha ho any amin'ny RN2 sy RN7 satria ny bypass moa natao ampitohy an'ny ireo lalam-pirenena anankiroa ireo fanazana zany anatin'ny fahalalantsika tsy hoe tsy maintsy maka saoty izay ndray no apetraka ho resabe eto amin'ny firenena ty eto dia terena tsy maintsy haka solika eo ve
fa efa misy olo keo ko andeha akany toerakafa ndray ve moa anao fa io libre ny olona zay ampiasa azy na ny taxi brosy na ny taxi zay manatitra olona ety na ny taxi be koa izay tsy maintsy isy fitaterana ihany koa zany ampitoy an'ity toeram-piatsonany ity any amin'ny centre ville zany. Efa vita ny zato isan-jaton'ny asa fa ny pitsopitso no sisa atao sy amboarina amin'izao fotoana izao ka afaka ampiasaina avy eo ity tombo fiantsonana nasionaly sy regionaly nomena anarana fisandratana ity. Izay ny amin'iny fahoarantsika kosa ireo vaovao sy maresaka iraisam-pirenena. Olona misa telo namoiny ainy ary 12 hafa naratra mafy vokatry ny fifampitifirana anseho tao Toronto, Canada, ny aly ny alahady lasa teo. Tsy fantatra mazava ny tena zavanseho fa tovolahy iray no nanao tifitra variraraka tamin'ny toerana iray any an-toerana. Ny aly natokony tamin'ny 10 ora teo. Namoiny ainy nandritra ny fifampitifirana tamin'ny polisy ilay tovolahy izay nanao io fitifirana io. Ankehitriny kosa ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka ny tompona ndraiky mpanjakana any an-toerana mijery ny tena antony na tonga izao fifampitifirana izao. Raha ny fantatra mantsy dia tanàna iray izay toeran'ireo grika any an-toerana no nisehoany ity fifampitifirana ity. Tsy nisy nafantatra ireo teny an-toerana fa ny feom-basy efa nirevidrevitra no enina. Manjaka ao Toronto ankehitriny ny fifampitifirana sy ny fifamonoana amin'ny alalan'ny fitaovam-piadiana mahery vaika arita fa nia nahazovana izany tato anatin'ity taona 24 ity. Une douzaine de personnes ont été blessées. Les faits se sont produits dans le quartier grec. Izay ihany koa no namarana ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity andro ny talata 24 volana Jolay 2024 aty ampamaranana dia tsy adino ny misaotra ny Bemray Shop ao Mabibo City ambony New Tech isany nampiakanjo tamin'ity fotoana ny fampahalalam-baovao ity. Misaotra ihany koa ny namana mpanao gazety rehetra sy ny teknisiana ao ambadika ao nampita ny sary sy ny feo tany an-tokantrantsika rehetra tany. Mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray. Veloma tompo.